vaovao mahafaly ary ny hanavotanahy fanompom-pivavahana iderana an'Andriamanitra tahaka ny ahitra ny androny zanak'olombelona, tahaka mivonjavatra ny atsamo famoniny, satria tsofin'ny rivotra izy kalasa ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindram-pon'i Jehova dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra azy. Dia miara-abanao amin'ny anaran'ny Tompo ary manasanao hiariteran'Andriamanitra miaraka aminay amin'ny Salamo 130 izay nangalana ny andininy teo. Ahitra ihany tokoa ny zanak'olombelona mandalo foana. Izany no fampianarana hoentin'ny Pasteur Willy Lambondrainy amintsika eto anio. Milohan'izany ary nefa dia hiteran'Andriamanitra isika. Hira ho amin'ny FFPM 20 tsaro anay tokoa izao, ka ny andininy voalohany sy faharoa ihany no ataontsika. Salamo 130. Misaorany Jehova ary fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko, misaorany anarany masina. Misaorany Jehova ary fanahiko, ary aza misy adinonao ny fitahiany rehetra. Mamindra fosy mianitra Jehova, maro-po sady be famindram-po. Tsy mandahateny mandrakariva izy, na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba manao amintsika araka ny fahotantsika izy, na mamaly atsika araka ny elontsika, fa tahaka ny avony lanitra ambonin'ny tany no habean'ny famindram-pony amin'izay matahotra azy. Tahaka ny alavitry ny antsinanana amin'ny andrefana no alavitry ny anesorany ny fahotantsika amintsika. Tahaka ny fiatrany rainy zanany no fiatrany Jehova izay matahotra azy. Fa izy mahalala ny toetsika ka mahatsiaro fa vovoka isika. Tahaka ny ahitra ny androny zanak'olombelona, tahaka ny vonjavatra ny an-tsano famoniny, satria tsofin'ny rivotra izy kalasa ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindram-pon'i Jehova dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra azy. Ary ny fahamarinany miatra amin'ny taranaka, dia amin'izay mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro ankatony didiny. Misaorany Jehova ny asany rehetra eran'ny fanjakany, misaorany Jehova ry fanahiko. Inona tokoa moa ny olombelona Andriamanitra? Ahitra ihany. Tsy misy aharitra eto tany eto fa mandalo avokoa. Kanefa Andriamanitra, ny famindram-ponao dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra anao. Ary ny fahamarinanao dia hampiarinao hatramin'ny taranak'izay mankatoa anao. Sy tena
mitandrina ny fanekenao. Misaotra Tompo noho ny alehibe ny fitiavanao. Amin'ny anaran'i Kristy Tompo. Amen. Teny hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra anio dia hitantsika ao amin'ny Isaia 40 andininy 9 hatramin'ny 15. Izany misy miteny hoe miantso ary io izy, ahoana nefa no antso ataoko? Ahitra ny nofo rehetra ary ny atsara tarehiny rehetra dia tahaka ny vonin-javatra ny an-tsaha. Maina ny ahitra, malazo ny voniny, satria tsofo ny fofinain'i Jehovah ireny. Eny, ahitra tokoa ny olona. Maina ny ahitra, malazo ny voniny, fa ny tenin'Andriamantsika dia ahitra mandrakizay. Mbola ary hivavaka isika. Misaotra anao indrindray Andriamanitra ny amin'izao fotoana atao amin'ny fanompoam-pivavahana izao, izay ahafahanay mandre ny fanazavana ny teninao. Raha tany ka vakiana fotsiny ny teny,
dehibe ny zavatra tsy azonay, ary ho kely dia kely ny sakafom-panahy ho voarainay. Fa misaotra anao satria nomenao ny fahalalana, ny fahendrena sy ny mpanompo izay afaka hanazavana izany, fanomezana avy aminao ho an'ny fiangonana izany. Dia misaotra anao izay Andriamanitra. Tsaroanay nefa fa tsy efa ny fisainanay samirery, ny famoahana ny hevitry ny teninao sy fahazahoana ny hevitra izany teny izany. Ka dia maniry indrindra ny fitarian'ny fanahy masinao zahay. Ary ao anatinay ny fahavononana, hino, anaraka sy ankatony ny teninao. Dia mipetraka eto an-teraka momba ny fahefanao ary izao fanambarana ny teninao izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Injany misy miteny hoe miantso, na koa hoe miantso mafy. Injany misy miteny hoe aoka ikikika, iantso. Zay raha dika tsotra io teny io. Inona ny antso atao mafy, inona ny kikika atao? Lazao ny toetry ny olombelona hoe inona moa izy? Ahitra ny nofo rehetra, taka ny bozaka ny olona rehetra. Tsy tiantsika angamba izany e? Tsy zakantsika ilay hoe lalina seny nanaovany ahy, nataony taka ny bozaka manahitra. Zay tsy tiantsika izay. Kanefa ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa dia inontsika ozy? Bozaka ny nofo rehetra. Angamba raha toa hoe ahitra ilay izy oatra tsy mampanimina e? Fa raha toa hoe bozaka ny nofo rehetra oatra tsy zakantsika, nefa mitovy ihany ny heviny. Eritreretiko ny ireo olona ianao io hono bozaka manahitra. Hoarina amin'inona ihany koa izy eo ambany eo? Vonin-javatra anetsaha, fleur, voninkazo. Ka na ny raviny na ny felany dia misy itovizany. Mamony izy dia avy eo maninona ary any hoarin'Andriamanitra amin'izany tsika. Hoarina amin'ny bozaka, hoarina amin'ny voninkazo. Voalohany no raisitsika any amin'ny naharinana izao tontolo izao. Iza ny naharin'izao tontolo izao? Valiny tsotra hainy ankizy rehetra, Andriamanitra no nahary izao tontolo izao. Avaiza ny zava-maniry, bozaka sy ny voninkazo? Avy amin'ny tany. Ahoana hoy Jehovahandriamanitra? Aoka ny tany aniry anana, zava-maniry samihafa. Dia nisy izany. Dia avy amin'ny zavatra noharian'Andriamanitra io, zava-maniry noharian'Andriamanitra io no angalany fampitahana. Ampitahin'Andriamanitra amin'ny voninkazo isika, ampitahiny amin'ny bozaka izay nohariany mba ampitana lesona ara-panahy, fahamarinana ara-panahy amintsika. Ary fanao imbetsaka mihitsy izy eo amin'ny Baiboly, indrindra tamin'ny Jesosy Kristy nanao fanoharana. Zavatra iainan'ny olona andavanandro, zavatra hitan'ny olona eo amin'ny zavaboary, ino no raisin'i Jesosy Kristy ampiasaina ampitana hevitra ara-panahy. Nampiasa ny resaka voninkazo izy mba ilazana nazavana ny amin'ny hoe aza manana amin'izay ho tafianareo, izay ho sotronareo, izay ho haninareo. Nampiasa koa ny fomba fiainan'ny vorona izy, tsy mba mamafy na mijinja reny nefa velona. Ny zavatra iainana andavanandro ihany, zavatra fatatsika, zavatra hitatsika isanandro isanandro, avy amin'izany no angalan'Andriamanitra ohatra ampitana hevitra ara-panahy. Zay ny anton'ilay hoe fampitahana antsika amin'ny ahitra, fampitahana antsika amin'ny voninkazo. Manahoana ary ho ahitra na voninkazo no harian'Andriamanitra io? Misy fotoana izy maniry. Iza mampaniry azy? Tsy ianao. Marina ekena hoe ianao mety mamboly anana ianao sodesinina ohatra. Afafinao vonina dia tsimoko izy. Fa iza mampaniry azy? Andriamanitra. Ary na iny vonina fafinao iny ange tsy ianao ka ianao tamin'ny tonga teto an-tany mitondra voananana.
tsy nitondra ianao avy amin'Andriamanitra iny. Ka izay tsara mba tiako apetraka ety am-piandohana hoe le ahatra izy ilay voninkazo maniry io, Andriamanitra no nampaniry io avy amin'io. Ianao io matoa ianao nisy dia Andriamanitra no nampaniry ianao. Oviana ianao no nafafy dia naniry tamin'ny daty naterahanao. Zany dia tamin'iny daty naterahan'ny azo tamin'ny 30 septambra ny aniverserako. Tamin'ny 30 septambra zany aho no teraka naniry eto ambonin'ny tany. Dia maniry, dia maniry, dia maniry. Dia ianao koa ohatr'izay. Tsika ray aman-dreny zao efa misy efa any amin'ny 70 any angamba, misy 570 angamba amintsika eto, misy 80 taona ny naniriana. Tsara fantatrao fa nisy fiandohany ianao. Nisy fotoana ny antombohanao naniry teto ambonin'ny tany tahaka ny ahitra, tahaka ny voninkazo. Dia naniry ary ilay ahatra, dia mitombo izy. Ahatra ozy ny nofo rehetra, ahoana izany? Manana ny fahatsaran-tarehany izy. Ahoana ny teny eto? Ary ny hatsaran-tarehany rehetra dia manana ny fahatsaran-tarehany ny bozaka, ny voninkazo izay maniry. Ahoana ny tenin'Andriamanitra amin'ny Genesis 1:1? Ary hitan'Andriamanitra ny zavatra nataony, dia ahoana ny toeny moa? Ary indro tsara indrindra. Tsara dia maro ny finaritra rakiso. Ainareo tsy enjely. Inona avy ny tsara indrindra? Ny akondro, inona koa? Tonoany daholo hoe? Angivy. Tsy tawa tsaikona iny. Angivy. Ina? Vary tsara indrindra. Bozaka tsara indrindra. Ny vero tsara indrindra. Ny paoma. Zay rehetra nataon'Andriamanitra nampaniriny, ny zava-mananaina rehetra dia manahoana ny entsin'ny azy? Tsara indrindra. Ao anatin'izay ve ianao? Ao anatiny ianao. Tsara indrindra nge ianao io. Marina ny vadinao mety miteny hoe tsisy lananao fa tsara indrindra ianao. Vadinao mahita kilema be dia be amin'ny tarehanao fa ao mason'Andriamanitra tsara indrindra ianao. Tsy misy hafa mihitsy amin'ilay zava-maniry nambolain'Andriamanitra teto amin'izao tontolo izao. Ny hatsaran-tarehany rehetra. Ilay teny hoe hatsaran-tarehy rehetra dia milaza ihany koa ny atao hoe variété na fahasamihafana. Zany Andriamanitra raha nampaniry zavatra teto amin'izao tontolo izao dia samy hafa daholo ratsy zany. Ny akondro fotsiny azy efa misy karazany. Inona avy ny akondro? Ranjali, mavokely. Misy fahandro, ny anana. Misy firy ny karazana anana? Sodesinina, anandrebaka, anamamy, anandrano, etc etc. Voankazo indray rakisy? Voasary, coco, letchi, tany saoany ny karazan-java-maniry fa misy tsy voatononareo mihitsy satria tsy fantatrareo. Dia manahoana izy ireny rehefa dinihana? Tsara tarehy. Na ny voninkazo azy, ao ny raozy, ao ny orchidée. Ny orchidée misy karazany, ny raozy misy isan-karazany. Tsy hitambo isaina ny karazan-javatra, variété, zava-maniry noforonon'Andriamanitra. Samy tsara tarehy avokoa. Manahoana indray ny fofona? Samy manana ny fofona. Misy fofona manitra mahafinaritra ery miaino azy, fokan'ilay rivotry ny voasary. Misy indray fofona ohatran'ny mamparary an-doha zany. Misy fofona laingomaimbo. Io voan-javatra ohatran'ny mokonazy zay izy io. Maimbo be mihitsy. Mahavariana ilay zava-boary. Amintsika izy zao hoe laingomaimbo, fa Andriamanitra nahary azy dia ahoana ozy? Tsara indrindra. Ny hatsaran-tarehany rehetra. Tsy tahisa ny hatsaran-tarehany zava-boary nataon'Andriamanitra, na voankazo io, na voninkazo, na anana, etc. Dia ohatran'izay koa tsika ireo.
matoa izy manohitra antsika amin'ny zava-maniry misy antony. Tsika ireto koa tsara tare daholo. Ohatra ny zava-maniry tsy zany. Saingy manaona koa ny antsara tare antsika samy manana ny azy. Fa manahoana tsika ary eo anatren'Andriamanitra tsara daholo. Samy hafa daholo. Samy tsara tare daholo. Misy toan'ilay andininy. Misy toyany. Inona ny toyany? Ny hatsaran-tarehan'ny rehetra dia tahaka n'inona ozy? Vonin-javatra any an-tsaha. Manaona ny vonin-javatra any an-tsaha isika? Samy hafa, samy manana ny fofony, samy manana ny endriny, dia tahaka ny fleur, tahaka ny voninkazo any an-tsaha. Samy miara-maniry eo, samy manana ny endriny. Izay ny nanaovan'Andriamanitra antsika, tahaka ny voninkazo tsika. Saingy izao, na tsara tare azy ianao, na samy hafa daholo aza amin'ny fahatsara-tare antsika rehetra, dia misy zavatra miandrentsika eo izay tsy azontsika hidovirana, tsy azontsika hialana. Inona ilay izy eo amin'ny 7? Maina ny ahitra, maina ny bozaka. Dia manao indray ilay vonona, malazo vonona. Io tsy tiantsika angamba eo andininy eo. Fa io no milaza amintsika, na ianareo ankizy, na ny zatovo, na ny tanora, na ny olon-dehibe, dia aoko ho fantatrao fa nisy ny andohany ianao. Nisy fotoana naniriana teto tany ianao, dia nitombo, fa misy fotoana anankiray anahoana ianao ndray androany, maina sy malazo. Zay ho ilay tsy tiantsika. Sao aloha dia mahafatifaty ery. Lamina tsara ny volo, tsara tarehy makiazy, dorehatra ny lokomena, pasoka tsara ny akanjo, matanjaka tsara ny lohalitra, fa ao aoriana kely ao anahoana? Maina sy malazo. Ekeo zay. Misy mantsy olona tsy manaiky ho antitra. Zany. Amboariny etsika, amboariny ereo, atao azy ohatran'ny Michael Jackson. Ahitsy daholo ny orona sy fa tsy tian'olona ilay orona fapetaka loatra. Maty ny farany. Ny tokony ho fantatsika tsirairay avy, na toy inona hatsaran-tare antsika. Hery, tanjaka, fahalalana, fahaizana, voninahitra. Dia mbola ho mainy ireny aoriana kely eo. Mbola halazo ireny. Na toy inona tanjaka io vadinao io, ny fahaizana sy ny fahalalana. Mbola halazo izy io aoriana kely eo. Nareo ankizy, mahafinaritra ane mijery anareo. Mahafatifaty ane milalao ankizy, milalao zaza. Ny zaza eny tananao iny anao ny aoriana kely eo. Ho maina sy malazo. Dia mieritreritra an'izany ohatra ny tseken'ny sainao. Nefa zany no izy. Inona ny tinambara amin'izany ny tenin'ny soratra masinambara? Misy fiandohana isika, dia misy fifarana. 70 taona ny androm-piainanay. Eo nantsoeny moa? Raha tahiny matesa dia 80. Maina, malazo. Mila fantatritsika tsirairay avy izany fa misy vanim-potoana anankiray izay ho maina ianao, ho malazo ianao. Amin'izay fotoana izay inona no ataonao? Misy olo malaza anankiray, manam-pahaizana izany, manam-pahalalana izany. Steve Jobs maty ny cancer. Nahoana ny malaza be io Steve Jobs io? Io ordinateur ampiasaintsika io, ny fitaovana maro samihafa fandraika amin'ny ordinateur, ny iPad etc. Izy ny namorona azy. Ary nisy fehitraikany eran'izao tontolo izao, eran'ny firenena rehetra ampiasaina any am-pianarana any amin'ny université, orinasa etc. Ny zavatra ny foroniny io rangahy io. Tena mahay izy, tena manan-tsaina izy. Kanefa na manan-tsaina azy izy, na manam-pahaizana nikuizana mihitsy, tena poatsatroka mihitsy ny président Obama sy ny filoham-pirenena maro eran'izao tontolo izao no maty izy, tena verolomanga ny izao tontolo izao. Na dia izany aza ny alehibe ny voninahitra Steve Jobs, ny fahaizany, fahalalany, fahalaliana ny tsainany. Inona ny tranga?
maty any izy. Ny hatsaran-tarehanao, ny voninahitrao, ny fahaizanao, ny tanjakao, ny lazanao, tsy afoana mihitsy ary tsy asakana mihitsy n'ilay hoe omaina ianao ndray androany ary alazo. Ny hatsaran-tarehany rehetra dia tahaka ny vonin-javatra any an-tsaha, na tsara-tarehy azy, na misy fofona manitra azy, na miavaka amin'ny zavatra rehetra azy, no ny hatsaran-tarehany mbola omaina izy, mbola alazo izy. Inona ny mampamaina azy? Inona ny mampalazo azy araka ny 7? Satria ozy tsofo ny fofinain'i Jehova ireny. Tsiaro ny iny amin'ny tany ny Palestina iny misy vanim-potoana izay misy rivotra mamay avy any anefitra mitsoka ohatra ny tany Dego ny varatra azy. Fa io rivotra avy any anefitra mitsoka ny Palestina io tsy mijanona mihitsy rehefa tonga ilay fotoana itsofana, fa dia 24 heures sur 24 mitsoka foana. Ary rivotra mamay izy dia izay andalovany rehetra manahoana? Maina daholo. Maina daholo na ny renirano na ny zava-maniry. Zava-misy zavatra ny aina nisa iampaminany metiny milaza zava-misy koa milafiny ara-panahy. Avy amin'Andriamanitra ilay rivotra mamay, avy amin'Andriamanitra ilay rivotra mahery izay manamaina ny ahitra sy ny voninkazo. Tsofo ny fofinain'i Jehova ireny. Inona zavatra lehibe, famarinana lehibe ao mbaty ilay teny hoe tsofo ny fofinain'i Jehova. Dia voalohany Andriamanitra zany no manapa-kevitra hitsoka. Izy no manapa-kevitra hitsoka fa tsy ianao, tsy ny dadatoanao, tsy dokotera na olon-kafa. Andriamanitra no tompon'ny fahefana amin'ny aina. Izy koa no tompon'ny fahefana amin'ny fiainanao manontolo mihitsy. Tsara tarehy dia tsara tarehy tahaka ny voninkazo ianao, fa rehefa tsofo ny fofinain'i Jehova ianao, inona mitranga? Malazo. Misy mpanao sarimihetsika malaza hoe Fanny Ardant, nisy nanaraka ny filman'izy io tsika tao amin'ny télé. Tsara tarehy tovovavy io, tena tsara tarehy. Saingy izao von'ny accident io madama io, von'ny accident zonody hariva nody alina, dia nirehatra ilay tomobile, dia nanaona ny tarehany may, dia mandra-pahafatiny any tondra olatra izy. Ka na tsara tarehy toy inona izy, ny hatsaran-tarehany tsy nahasakana ilay accident amin'ny fotoana tsy nisy nanampo may ny tarehany. Dia nanaona ilay hatsaran-tarehy? Foana. Satria nahoana? Tsofony fofinain'i Jehova. Tamin'ny fotoana tsy nampozy, tamin'ny fotoana izay tsy nisy eritreritra mihitsy, tratra ny olozy io izy may ny tarehy. Zavatra lehibe tokony ho fantatsika zany hoe na inona na inona herinao, tanjakao, voninahitrao, fahaizanao, fahalalanao, arenanananao, hatsaran-tarehanao, dia aoko ho fantatrao fa tsy tompony fiainanao ianao. Andriamanitra no namboly anao teto amin'izao tontolo izao. Izy no mitantana ny fiainanao isan'andro mamelona anao ho toy izao, mitsarakarana anao ho toy izao. Dia aoko ho fantatrao ihany koa fa rehefa tonga ny fotoana ho tsofo ny fofinain'i Jehova ianao, izay heverinao fahatsaran-tarehanao lasa, izay heverinao fahaizanao sy fahalalanao lasa, ny herinao sy ny tanjakao lasa. Za zao matsapa an'izay mihitsy amin'ny tenako, taloha tena matanjaka, fa zao manomboka mereraka. Zany mamabilao zany taloha, vitako tsara mihitsy. Zao maka marito, zay ho mavabilao, me malazo, me osy, zany daholo tsika rehetra. Andriamanitra no tompony rivotra mahery mamay, dia amin'ny fotoana izay no heveriny fa mety tsoky ny rivotra mamay iny, me malazo ianao, me malazo ny tarehanao, me miketroketro. Eny e, saronanao podra, asianao makiazy isan-karazany, ekena tsisy maharatsy an'izany, ataovy izay mety, fa tsy voasakanao io, me miketrona foana io. Dia rehefa mange maso me lehibe tsika dia manaona ny fijerintsika maso sika, mety tsy mahitako zao manjary manao an'itiako.
raha vao tsoako tia tsy hitako miteny eto manahoana amin'ny masoko zany me malazo mitsy dia mahita loatra dia mila n'ity zavatra ity satria tsofo ny fofinain'i Jehova. Dadanay zao raika amin'ny 70 taona izy roa mbola matanjaka be tsy mba marary mihitsy dada, tena mahavariana, tena ndraindray foana izy mba hoe marary azay raha mamarary tsy marary be fa dia gripa sy tozany. Ny vatany salama tsara fa ny masony tsy mahita tsony. Raika amin'ny 70 taona tsofo ny fofinain'i Jehova ny fahitany dia netsy nahita izy tsy tonga dia jamba fa netsy nahita dia zao izy tena tsy mahita mihitsy. Amintsika izay tonga eto misy aran'izany ve zao, misy amintsika eto hoe mahatsapa hoe tena meosa le voninahitranao fahiny, ny hatsaran-tarainao fahiny, ny herinao fahiny tsapanao ve fa mimieny zany ankehitriny. Raha tongo zany ankehitriny aza be menimeniny, aza mametsiny, aza sorena sy tezitra, avaizany ny fiovan'ny vatantsika. Zay mihitsy ny nanaovan'Andriamanitra antsika. Isaory an'Andriamanitra ny vanim-potoana rehetra izay nampatanjaka anao, isaory azy ny vanim-potoana rehetra nahatsara tarehy anao. Tsika ge tsara tarehy foana mandra-pahafaty fa ny endriny fotsiny miove satsy zany. Misy aza maty vao tsara tarehy, tena variana mihitsy aloha nahita an'izany ary tena niteneniko mihitsy lisy tao amin'ilay fahoriana. Tena variana matoko tonga eto mamangy fa arak'izao hitantsika izao tsara tarehy noho n'izy mbola velona. Ary maro no nahita an'izay. Ny hatsaran-tarehintsika eo ihany fa ny endriny no samihafa. Ka mila mahatsapa isika fa miova angentsika ireo olona miena ange ny herintsika ny voninahitsika fa na inona mitrango amin'ny fiainantsika dia avy amin'ny fofinain'i Jehova mampalazo azy, mahamaina azy, ekeo amin'ny mpifalinana, ekeo amin'ny fisaorana izay tendrin'Andriamanitra ho anao. Miroso amin'ny fahanterana ianao dia aza miazakazaka miverina ny fahatanyorana raha tsy possible zany. Tsy ho vitanao zany. Mampome mahakamo mihitsy mijery le raha matoa anankiray Antananarivo ao. Vao mijery azy dia fantatrao zao fa efa ramama. Fa mipataloha kiraro avotongotra, loko mena, fohy tanana, poketra kely. Ary izy mandeha kosa aloha tena mavitrivitsika tena. Parina avy mihitsy aho mijery azy. Ka tonga dia hitanao hoe tsy manaiky ho antitra. Efa nitsofo ny fofinain'i Jehova dia tokony ahay manaiky hoe ity izao ny toerana omen'Andriamanitra amin'izao taonako izao, saoran'i Jehova ary fanahiko ary aiza misy adinonao ny vita indrindra. Dia mipetraka amin'iny toerana amin'ny taonanao iny. Fa tsy ny sambotra saranga izay tsy anao. Pataloha tokony ho an'ny tanora iny indray no anaovana. Poketra na tanora iny no anaovana. So ianazy izy fa tsy manao an'ilay t-shirt izay mampifofa angamba dia asa fotsiny ilay mba hampiseho foatra ireny. Ka misy zavatra atao izay tsy mifanaraka intsony amin'izao taonanao izao. Nareo tanora 20 taona eto dia nareo hoe dia mbola ohatry ny ankizy 5 taona. Anino? Kasikasy dekapoka, dia safidy sy zokera. Nanao kasikasy dekapoka hono. Nanao kilalao vato mirava dia mipetraka amin'ny tany ao dia enao efa tenenina fa dia efa olona lehilahy lehibe 20 taona. Na ny ankizy aza ime zany ohatray ny ataon'izy reto. Nahoana ka tsy sahaza ny taonanao tsony zany, taloha zany, izay tsy vitanao taloha aza atao tsony zao fa avelao any. Fa tsy hoe manao ratarapazy, mbola tsy nanao an'itony izay taloha deba rokina. Tsy zany akory. Ary firenitsika nefa latsaka amin'izany fahalemena izany. Zavatra tokony natao fahiny tamin'izany taona izany. Ohatra maneno izany dia mbola hanao andre. Tsy isaory an'Andriamanitra izay vita, izay nataony taminao tany amin'ny 20 taona lasa tany. Isaory azy. Izay toerana nametrahany ianao ankehitriny, isaory azy. Dia maneke, mankasitraha an'Andriamanitra amin'izay naverany iseho amin'izao fotoana izao. Me misy problema amin'ny fitadidianao, me manadino, za mantsy rehefa me mandroso
fanterana dia adino aiza tenina siko ny volako teo hoe dia manjary miady mihitsy ao trano efa izy be fanadinoana zay ianao zao fa tamin'ny anao mbola nianatra tany amin'ny lycée tsy nisy an'izany dia ekeo memalazo memaina ny fahendrenao ny fahalalanao ny sainao fa raha tsy mahay mankasitraka raha tsy mahay misaotra an'Andriamanitra isika amin'izay fiovana ao amin'ny fiainantsika izay dia latsaka ao anatin'ny atao hoe fanomezantsiny fimenomenonana ary misy olona ratsy fahanterana misy olona tena ratsy fahanterana satria nahoana tsy mahay mankasitraka izay nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainany fahiny ary tsy mahay mankasitraka ny toerana izay misy azy amin'izao fotoana izao. Misy fanompona n'Andriamanitra izay azonao atao zao fa tsy azonao natao taloha. Ohatra ny ankizy mbola kely, ireo ankizy ireo venatsoanao ampianatra sekolelady, tsy vitan'izany tsy hainy izany fa raha vina izy no afaka anao an'izany gamba rehefa afaka taona maromaro any amin'ny 17 taona na 20 taona izy no afaka ampianatra. Eo izy no afaka anao an'izany fa 70 taona venao dia ampianatra sekolelady. Fototra amin'ny baiboly efa tsy hainao intsony mamaky azy dia amin'izany venao vao anao an'izy ka misy izany zavatra tokony ho ararotinao zao ataonao ho an'ny tompo, anomezanao voninahitra azy, anoloranao tena feno mihitsy ho an'ny tompo zao. Fa raha dina n'ilay fotoana ankehitriny ianao any aoriana any ianao vao mahatsiaro hoe tahak'izay nanao efa tara loatra. Zao ny masonao no mahiratra mamaky baiboly, saintsainao andro manalina ny tenin'Andriamanitra. Zao no afaka mandray antsara fanompoana ho fampandrosoana ny fiangonana, miasa ataovy izay tandrify ianao fa ho avy ny fotoana tsy ahafahanao mamindra intsony ety am-piangonana. Zao no afaka mihira amin'ny koralina, tsara tarehy mihitsy mahafinaritra ny feonao midira amin'ny koralina. Fa rahatr'izay rehefa niarina any fa raha mamabe ianao garagara amin'ny feonao tsy fantarantsona feo voalohana feo faharoa zay venao va hiditra ao amin'ny koralina tsy mety intsony, etsetra. Ka tiako tsindriana amin'izay dia ny hoe miova rentsika re olona ka raha roty amin'izao taonanao zao inona ny azonao atao an'ny tompo zao araka ny hatsaran-tarehy izay nomeny ianao, araka ny fahalalana sy ny fahaizana tanjaka izay nomeny ianao zao, inona ny azonao atao an'ny tompo dia ataovy aingana. Fa miazakazaka ange ny fotoana voaingana kely zao no naheno tamintsika teto hay tsy napoziko oatra ny sady ny endriky ranona fa maninona ho ne antitra be, ne antitra tapoka dia zao izy ny antitra tapoka zao vao ikosotrano tsy mety zao. Manaitra ny saitsika hoe araka ny tenin'ny Paoly amin'ny Efesiana hoe araroty ny andro azo anao vantsofa ka manoana ny fanompoana ao an'Andriamanitra arak'izay tandrify ianao amin'izao voninahitra ao sy hatsaran-tarehanao zao, manana anjara fanompoana venao ho an'ny tompo ary manao tsara n'izany venao. Fa ho adino ny tompo antsika tio tsy azo elana, ho adinon'Andriamanitra amintsika ny hatsaran-tarehany meny antsika, ho adinon'Andriamanitra amintsika ny fahalalana sy ny fahaizana ny meny antsika, ho adinon'Andriamanitra amintsika ny hery ny tanjaka izay nomeny antsika hoe nampiasainao tamin'inona indray, nampiasainao tamin'inona. Aza be fangatakandro araka ny teny ao amin'ny tsoratra masina azy haitsika tsy enjery hoe anio raha ian'ny feony ianareo aza manamafy nareo, anio raha mainy feony ianao mankatoavy miasa ho an'ny tomponao dia ny mbola sy tara loatra. Eo amin'ilay teny hoe tsofo ny fofinain'i Jehovah ihany koa dia misy hevitra hoe tampoka. Amin'ny sasany izy amin'ny teny frantsay progressif, memalazo, mimitolefika, meosa, mifotsy ny volo, miketrona ny tarehy. Izay anankiray zavatra marina zany amintsika. Fa amin'ny sasany kosa dia tsofo ny fofinain'i Jehovah misy fotoana izy io tapoka be zany. Lasa ondranony tsofon'izy, tsofon'Andriamanitra. Dia eo amin'ny fiainana isan'andro misy an'izany, tapotapoka misy rivotra mahery tapoka, ny ongana daoly na potona ny hazo. Zany ny fiasan'Andriamanitra, tsy fantatrao mihitsy rovian'Andriamanitra no hitsoka.
tentsika hoe natsony ray odiany aminy inona raha mba hovaitsika kely tsofony ray odiany aminy rivotra avaiza ny aviany rivotra tsy fantatrao aizanao le tsy fantatrao entina milaza amintsika fa rehefa tonga le fotoana zay no tendren'Andriamanitra hitsofany ianao lasa ianao mety ho tampoka io mety mandeha tsy kelikely efa manomboka tsinjona hoe me malazo me osa me mihitsana daholo ny raviny me tsisy tsony ny atsaratareny voninkazo mandeha tsy moramora izy dia masoandro mody ozy nenina izay fa tsapatsapany fa miakaiky fa misy tompoko tsy zany zay misy olona ao anatin'ny heriny mitanjana misy araka ny teny aintro teto indray mandeha hoe avy ny taty rakitra ny maty tsy mampitahotra anareo eo vao famonjena tsy sevitra nakarina teny mipilipitra jerena efa maty tsisy nentina ho any amin'ny hopitaly akory tsofo ny fofinain'i Jehovah atao am-piangonana ny an'ilay anankiray izay zoma alohany nanaovana mariazy voangana kely zay zoma alohany nanaovana amin'ny mariazy azy ny tsofo ny fofinain'i Jehovah maty le tovolahy dia mba heritreretinareo amin'izany fahorian-tsaina fahoriam-panahin'ilay zazavavy sy ny fianakaviana manontolo ny ray andro alohany mariaziny no nitsofo ny fofinain'i Jehovah tsy naraha tsy nanino tsy naninona fa dia maty fotsiny ka tsara ho fantatsika fa hoe ny fofinain'i Jehovah rehefa mitsoka milaza koa fahatapohana ka raha tonga tapoka aminao vonona ve ianao na nahoana ny asa fanomponao ny fiainam-panahinao tamin'ny ianao namelana tsara feno voninahitra feno hery matanjaka tsara ny saina mahiratra tsara ny maso na nahoana ny fanomponao ny tompo tamin'iny fotoana iny fa raha tsofin'ny tompo tampoka ianao ka ho adininy amin'ny fiainanao tetety-tany inona anao valinao ianareo izay mbola tsy manana amin'ny famonjenao ny Kristy ka tonga eto ankehitriny aza mieritreritra hoe mbola ho be dehibe ny taona iainanao fa tsy hainao mihitsy roviana no tsofo ny fofinain'i Jehovah ianao ka raha zao ianao sahanatria izany hoe voaketo no nitsofo ny fofinain'i Jehovah tampoka dia lasa nefa tsy manana ny famonjenao ny Kristy tsy voavela heloka tsy voasoratra ny an-danitra akory ny anaranao dia ahoana anao valinao rehefa iseho anaty an'Andriamanitra ianao fampieritrertana antsika rehetra io na ny kristianina na ny tsy kristianina na azy efa manana an' Jesosy tompo na ny tsy mbola manana azy tampoka re io hoe tsisy manam-po io hoe eny fa na milaza miloha azy Andriamanitra izy tsy milaza aminao mihitsy amin'izao oraka tahaka ny Ezekia mpanjaka Ezekia afaro ny ankonanao izy fa ho faty ianao fa tsy ho velona fa Andriamanitra tsy miteny mihitsy roviana ka mampieritreritra mamerina mampieritreritra nareo izay mbola tsy ao amin'ny famonjenao amin'ny Kristy roviana ihany renao no mba napakevitra ray an'i Jesosy roviana ianao no ampiatra ny tenin'Andriamanitra izay nitaomana anao foana hoe bebary manatona ry an'i Kristy mba hovonjena ny fanahinao roviana ianao no andray an'izay fanapa-kevitra izay fa ianao be fangatakandro eo ka tsofo ny fofinain'i Jehovah tapoka zay no izy anefa dia any amin'ny elo ianao hoe aza matoky ny herinao aza matoky ny tanjaka sy ny fahaizana sy ny fahalalana sy ny hatsaran-tare hoe aiky mitondra an'io tsy tompoko tsy hainao mitondra an'io Andriamanitra no mitondra anao misaora azy fa mbola velona ianao mbola tsy malazo ianao mbola tsy maina mbola matanjaka tsara mbola mandretoriteny ny sofinao isaora izy fa famondrampon'Andriamanitra aminao zany dia mbola tsy nitsofony ianao taterao izay lazainy ny teny tsofony fofinain'i Jehovah ireny eny tsindriny eny ahitra tokoa ny olona dia merimberina amintsika izy hoe zany tokoa re olona ianareo hoe zany tsika ao mason'Andriamanitra ahitra bozaka voninkazo na tohinana tsara-tarehany tsy maintsy lasa ndray andro any andiny favalo mbola tsindriny ihany maina ny ahitra malazo ny vony averimberiny le fahamarinana ho fampiheritseretana atsika tsirairay avy hoe miserana mandalo ny fiainantsika eto ambonin'ny tany ny fahalalantsika fa fohy dia fohy
ny fiainantsika eto ambony tany tahaka ny fiainan'ny bozaka, tahaka ny fiainan'ny voninkazo. Ny fahalalantsika n'izany mahatonga atsika eritreritra tsara ny fiainantsika isan'andro mba hanome voninahitra an'Andriamanitra sy fanaraka amin'ny sitrapony. Ny fahalalantsika fa fohy dia fohy ny fotoana iainantsika mahatonga atsika ihany koa hiomana hiatrika amin'ny mandrakizay. Firy taona moa mandrakizay? Izany izy hoe mandrakizay. Dia firy taona ny ainanao etỳ an-tany? Dia hotsika teo hoe raha vahiny mateza dia 20. Zao ary ampitao ary ny alavany 20 taona etỳ an-tany dia hotsika lava zany e. Fa ampitao amin'ny mandrakizay izay tsy misy fataperana dia manao na 20 taona ohatran'ny mpimaso. Firy minitra ianao mpimaso? Atsasa-tsegondrana e, tsy misy mpimaso ela be zany. Ray mpimaso, zay mahatonga ilay fiteneniny ray mpimaso. Ny 20 taona iainanao eto tany, 20 taona anirinao, ivelaranao manitra, fofona manitra etỳ an-tany, 20 taona manoloana amin'ny mandrakizay zavatra tsy misy dikany akory. Nefa iny 20 taona iainanao iny, misy tsy mahatratra an'izany akory. Iny 20 taonanao iainanao iny, iny enge isy vokany any amin'ilay mandrakizay. Ka raha tsy mahay mitandrina tsara, tsy mahay mitondra tsara ny fiainanao ianao amin'ilay 20 taona anirinao eto tany, fa laninao amin'ny zavatra tsy mantsara ny fiainanao. Araka ny fomba fitenin'ny tanora hoe mandeha joli, mamboly voky tsy mamboly voky, baranahy ny fiainany tsisy mifezy, manao izay tiako atao, manao sitrapoko any arinany mieritreritra. Po ny fahafatesana tapoko ianao dia ahoana? Fohy tompoko, tena fohy ny fotoana anirinao eto ambonin'ny tany. Iny le fotoana fohy mba anirinao iny, iomany re mba miomana hiatrika amin'ny mandrakizay. Fahazalalaniana foana amin'ny zavatra tsy manome voninahitra an'Andriamanitra. Fa eo anatrehany izay toetrantsika izay, hoe miserana mandalo tsika eto an-tany. Misy anankiray kosa izay maharitra mandrakizay. Dia inona ilay izy araka ny andininy fahavalo? Fa ny tenin'Andriamantsika dia maharitra mandrakizay. Ny tenin'Andriamanitra tsy ho lefy mandrakizay, tsy halazo io, tsy ho maina io. Mahafinaritra ilay fampitahana eto. Mianatra tenin'Andriamanitra tsika izao. Ty tenin'Andriamanitra ity tsy niova. Ty ihany ilay tenin'Andriamanitra nitoriana tamin'ny andron'i Jesosy Kristy. Ty ihany ny tenin'Andriamanitra nitoriana tamin'ny andron'ny Ranavalona, tamin'ny andron'ny Rasalama. Ity ihany ny tenin'Andriamanitra nitoriana tamin'ny andron'ny Hitler. Ity ihany ny tenin'Andriamanitra izay nenjehana mafy tokoa tamin'ny andron'ny Inquisition, ka izay manana Baiboly dia nivonoana. Zao ary, nakaizy Hitler, nalazo, maina dia maty. Nakaiza ireo pretra tamin'ny andron'ny Inquisition izay nanenjika fatratra ny kristianina manana Baiboly, maty. Nakaiza ilay mpamono ny Rasalama, maty. Fa ny tenin'Andriamanitra kosa ahoana? Ty sy ty mbola eto ihany. Ianao mety malazo, mpampianatra sekolelady malazo, maina dia maty, mpitoro teny malazo dia maty. Fa ilay tenin'Andriamanitra io izy ao ihany. Ary maharitra mandrakizay io. Ahasoa fiainan'olona be dia be, tsy hiova mihitsy ny hatsara ny tenin'Andriamanitra satria tenin'Andriamanitra. Ilay Andriamanitra mihitsy no miteny ao, izay voalaza ao marina avokoa. Izay voalaza ao anatin'ny tenin'Andriamanitra mitondra fiovana ho an'ny fiainan'ny olona izay miaino sy mankatoa azy. Tsy hiova mihitsy ny fahefana sy ny herin'ny tenin'Andriamanitra, na iza niza malazo, na iza niza maina eto ambonin'ny tany. Mahafinaritra nge miainao an'izany. Hoe ity tenin'Andriamanitra ity tsy miova ny fahefana sy ny heriny, tsy miova ny hatsarany. Ity tenin'Andriamanitra ity mbola hanova fiainan'olona marobe rehefa tsy hoantsony ianao. Ity tenin'Andriamanitra ity fanantenana lehibe ho an'ny mpino. Tsy mandaina fa marina tanteraka ny voalazany. Manome tokony amin'ny fiainana mandrakizay ho an'ny mpino, azo antoka tanteraka ny tsy fiovan'ny tenin'Andriamanitra. Itsika mety miovaova, tsika mety manadino, fa ny tenin'Andriamanitra tsy miova. Io ny faharatsika, io ny fikirantsika. Io tenin'Andriamanitra io ny fikirana mafy. Ka nefa nodomandry nalazo sy maina zareo mpitondra fahiny, tenin'Andriamanitra kosa ahoana? Io izy io mbola eo ihany. Rehefa fampianarana, io izy io mbola eo ihany. Ny biasantsika taranaka ankehitriny. Ka mamporisika tsika rehetra
na dia memaina azy ianao memalazo meosa fikiro mafy ny tenin'Andriamanitra izay maharitra mandrakizay tsy miova fa io ny fiainanao. Io tenin'Andriamanitra io ny maharitra trany amin'ny mandrakizay ny an-danitra. Engane zay teny izay ary mpampieritreritra antsika tsirairay avy atonga antsika teny hifikitra tsara amin'ny tenin'Andriamanitra izay maharitra mandrakizay, fa koa atonga antsika saina tsara hoe ny androm-piainako kely izay sisa iainako tompo laniko amin'ny fanomponanao. Amen. Raisy ary mitsodrana avy amin'ny tenin'Andriamanitra ho an'izay tia atsika ka namahantsika ho afaka amin'ny fotantsika tamin'ny rany sady efa nanao atsika ho fanjakana dia ampisorona an'Andriamanitra rainy ho azy anie ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay. Amen. Saorantsika Andriamanitra nanome ny teniny tamin'ny alalan'ny mpanompony Pasteur Ralambondray Noely. Raha manana zavatra ambara aminy ianao na fanontaniana dia afaka miantso azy amin'ny 034 98 506 09. Vaovao mahafaly fanompom-pivavahana niaranao tamin'ny fiangonana Batista Biblika eto Madagasikara. Serasera vaovao mahafaly 034 47 887 11.